Ny tranonkala Poetawebs dia mamokatra sora-piainana poeta efa nodimandry. Anisany ny an'i Havana izay hitantsika eto. Ny Havana izay niaina teo anelanelan'ny taona 1891 ka hatramin'ny 1940. Ny Havana dia poeta mitarika, niharan'ny hetraketra-piainana, naniry ho dokotera, poeta midolona. Ny loharano nipoirany dia izany jeneraly Rabehevitra izany, lefitry ny Rainandrianampandry ilay jeneraly nandresy ny vazaha tany Toamasina tamin'ny fotoan'androny. Ao koa izany jeneraly Rabeony izany, avy any Lazaina ry zareo. Any no milevina ny havana ato amin'ity fasana ankavia ity. Iray tokotanim-pasana amin'i Ranivo Martiora izy, mpikamban'ny VVS, natao sesitany. Betsaka loatra ny azo lazaina momba an'izany poeta andrarezina izany izay resiny ny alina ka nandao teo amin'ny faha 49 taonany. Manasa antsika hamaky miandalana ny sora-piainana novokarin'ny Poetawebs momba ny Avana Ramanantoanina. Ny sora-piainana moa eto amin'ny Poetawebs dia avadika ho boky. Ny an'ny Avana dia mbola tsy tafiditra ao anatin'ny andiany voalohany sy faharoa ary ny fahatelo efa eo am-pelatanan'ny Akademia fa ho tafiditra kosa izy ao amin'ny andiany faha efatra na ny fahadimy.